Ary afaka anehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Satria tsara Izy, dia izay rehetra ataony dia maneho Azy, izay kasihan'ny tanany dia manambara ny maha Izy Azy. Na ny ampahany kely amin'Andriamanitra ary dia manambara ny tenany iray manontolo. Tenin'Andriamanitra iray dia manambara an'i Jesosy Kristy. Ary ny Tenin'Andriamanitra mitambatra dia maneho ny tenan'i Kristy sy Jesosy Kristy ihany. Ity fotoana anankiray androany ity izay nomen'ny Tompo antsika, izay nanasany ahy sy ianao hiray latabatra aminazy, dia aoka tsy ho raisintsika fotsiny hoe tahaka ny invitation hoe voaasa ianao, fa andao raisintsika mihitsy hoe tahaka ny invitation hoe tena nomen'Andriamanitra fotoana manokana ianao hifampiresahany aminao. Satria aza adinointsika fa ny Tenin'Andriamanitra mihitsy dia miteny hoe, Ianao hozy izy raha hivavaka dia midira ao amin'ny efitranonao fa ny Rainao izay ao amin'ny mangingina no hamaly anao. Androany Andriamanitra dia hamaly ny tsirairay avy. Amen! Androany Andriamanitra hamaly ny vavaka izay tsy notononinao akory fa tonga dia valiany ao anatin'ny fonao satria hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Izy mihitsy, Izy mihitsy rahateo no niteny hoe, Ilay mbola tsy hitan'ny maso na ren'ny sofina, niditra tao am-pon'ny olona na inona na inona no efa namboarin'Andriamanitra ho an'izay tia Azy. Dia minoa ianao fa na dia tsy notononin'ny vavanao ary dia afaka ataon'Andriamanitra amin'ity fotoana androany ity. Manasa anao hitsangana raha sitrakao aho. Andeha tsika hamehy voninahitra Azy. Tsy misy olombelona tokony mihemboninahitra. Tsy misy fotoana tokony mihemboninahitra. Tsy misy mpanompon'Andriamanitra tokony mihemboninahitra mihoatra noho Jesosy Kristy. Izy no maty ho antsika, fa indrindra velona mandrakizay ho antsika Kristy. Ho anao manokana, hitany ny tranga iainantsika tsirairay avy, tsapany ny zavatra tsapantsika tsirairay avy, fa hozy Izy hoe, Amin'izao maha ianao anao izao, mankanesa aty amiko. Ho anareo izay miasa fatratra sy mavesatra entana, f'izaho, hozy Izy, nanome anareo fitsaharana. Ndao sokafantsika ny fontsika sy ny tanantsika, ndao tsika hivavaka amin'izao fotoana izao. Ray tsara indrindra, masina mandrakizay, Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra Mpamonjy, Andriamanitra ambony indrindra, Andriamanitra tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Ilay Tompon'ny fiainanay, ilay Mpamindra fo, ilay Loharanon'ny fitiavana, Andriamanitra mpaneho fitiavana isan'andro isan'andro. Misaotra Anao izahay Tompo ô, fa ny fahavelomanay dia mbola Ianao Andriamanitra, mbola avy Aminao, ary ny aminay tsirairay avy, mbola ho Anao Andriamanitra, mandrakizay, mandrakizay. Atolotray ny tenanay, atolotray ny fonay Andriamanitra. Atolotray mikasika anay rehetra eo am-pelatananao Andriamanitra. Aoka Ianao no mpanapaka, aoka Ianao Andriamanitra no hitarika anay tsirairay avy amin'ny alalan'ny Fanahinao, amin'ny Anaranao Jesosy. Aoka tsy hisy dingana na kely ary eo amin'ny fiainanay ka handehananay irery, fa ny antsipiriam-piainanay Jesosy. Tiana hiarahana aminao. Misaotra anao izay ny amin'ny fiarovanao nandritra ny alina indray. Misaotra anao ny amin'ny vavaka izay afaka nataon'ny tsirairay avy. Misaotra anao ny amin'ny vakiteny izay afaka nataon'ny tsirairay avy. Misaotra anao ny amin'ny fotoana izay nafahany nitokana. Misaotra anao ny amin'ny fitiavanao anay tsirairay avy fa na dia tsy manam-pahamendrehana ery izahay Andriamanitra dia tsy nanakana anao haneho fitiavana satria ianao tena fitiavana tokoa. Tsy resaka fotsiny na anganongano izany Andriamanitra mpamela heloka fa izahay rehetra eo Andriamanitra dia vavolombelona izany. Tsy hoe mety ny fitondranay tamin'iny herinandro iny na tamin'ny volana lasa na tamin'ity taona 2024 ity fa betsaka ny zavatra mbola mbola mila ahitsy Andriamanitra anatinay tsirairay avy na iza na iza anatin'ity efitrano ity Andriamanitra fa nefa tao anatin'izany dia naneho ianao fa mpamindra fo ianao Jesosy nampianatra ianao Andriamanitra nitarika anay tamin'ny alalan'ny fiasanao fiasanao ianao tamin'ny alalan'ny Fanahy Masina Aleloia na naneho sy nanome fahasoavana ianao Andriamanitra mba hahafahanay ho olona manam-pijoroana amin'ny fahamarinana isan'andro isan'andro. Te hisaotra Anao izahay Jesosy a. Ary fantatray fa ny teny dia tsy ampy afaka hanambara ny fahatsaranao. Tsy fantatray fa ny hetsika rehetra ataonay Andriamanitra dia tsy afaky ny haneho akory ny ray ampaharivo ny fahalehibiazanao. Fa ndreto izahay Jesosy amin'ny fo torotoro sy mangorakoraka eto amin'ny fanatrehanao. Manaiky tanteraka izahay fa Ianao ilay Mpamonjy, Ianao ilay Masina, Ianao ilay Mandrakizay. Misaotra ny amin'ny fahitam-pitia ny amin'ny asa, ny amin'ny fianarana, ny amin'ny tolo-tsaina maro samihafa, ny amin'ny examen izay natrehan'ny tsirairay avy. Misaotra fa Andriamanitra tsy mba manary Ianao. Misaotra fa isan'andro dia mahita vavolombelona foana izahay. Ampianaro izay Andriamanitra hankalaza Anao eo amin'ny teboka rehetra izay ampandalovinao amin'ny fiainana tsirairay avy. Ampianaro izay hahita ny hitanao Andriamanitra. Ampianaro izay hahatsapa ny tsapanao. Ampianaro izay handray lesona tianao ho raisina tsirairay avy isan'andro isan'andro. Tsy ho olona mpame mpame tsiny na mpanameloka fa ho olona mahay mandray lesona amin'ny alalan'ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Amin'ny anaranao Jesosy, fantatray fa raha mbola tsy Ianao no miteny dia mbola tsy tapitra ny aminay tsirairay avy. Dia hoy izahay hoe, Mitenena Tompo ô, fa mihaino ny mpanomponao. Mitenena Jesosy ô, fa vonon-kankatò Anao indray izahay. Ataontsika samy hanandratra vavaka raha sitrakao. Isaory Jesosy. Ankalazao ny anarany masina. Fa mandrakizay Izy. Fa tsy misy tahaka Azy. Na aiza na aiza Jesosy dia tsy hahita tia ahy tahaka Anao aho. Na aiza na aiza Jesosy dia tsy misy afaky ny hanambara ny fanehoam-pitiavana izay efa nasehonao tamiko. Satria fantatro fa ny fitiavanao dia tsy afaka ampitahaina amin'ny fitiavan'ny nofo Andriamanitra. Fa Ianao ilay tia hatramin'ny voalohany ary tia hatramin'ny farany. Amen. Amen. Ataontsika mbola hitehaka mafy ho an'i Jesosy a. Ataovy mafy ihany ho an'i Jesosy a. Raha sitrakao a. Aleloia. Hamaky ny salamo tsika. Salamo fa 87. Salamo fa 87. Andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Ny salamo dia vakiana mialohan'ny fotoana satria tokony ho zarintsika mihitsy ny fontsika hanambara fiderana an'Andriamanitra isaky ny miteny. Ny teny voalohany, fanambarana an'Andriamanitra. Alohan'ny hifohazana eo ambony fandriana, ny teny voalohany tokony fanambarana an'Andriamanitra. Salamo faha 87 a, andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo izay vaky toy izao, amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe. Ny naorin'i Jehovah dia ao an-tendrombohitra masina. Ny vavahadin'i Ziona dia tian'i Jehovah mihoatra noho ny fonenana rehetra izay an'i Jakoba. Zava-mahalaza no hanambarana anao, Ray, ry tanànan'Andriamanitra. Amen. Aleloia. Eo amin'ny toerana izay tsy nataon-tanana, eo amin'ny toerana izay efa namboarin'Andriamanitra, no toerana tiany hihaonana aminao. Eo amin'ny toerana misy an'ilay fo efa voaovan'Andriamanitra. Eo amin'ny toerana anankiray izay misy an'ilay fo efa vonona ny hihaona amin'Andriamanitra. Aleloia. Atao sokafantsika ny fontsika androany dia raha sitrakao dia teny anankiray no tenenina hoe Jesosy a, afaka hihaona aminao aho amin'ity foko a izay ovaiko ho voninahitry anaranao. Asaiko ianao hivavaka. Samia mivavaka tsika. Vonono ny fonao eo amin'Andriamanitra. Aoka ny fiomanantsika amin'ny fanomanana ny fo ho mihoatra lavitra noho ny fiomanantsika amin'ny fanomanana ny akanjo. Satria ny fonao no tian'Andriamanitra ho hita fa tsy ny fitafianao no tian'Andriamanitra ho tazanina. Jesosy a, atolotro ny foko Andriamanitra. Atolotro ny amiko rehetra Jesosy. Ho voninahitry ny anaranao. Ankalazako anao Andriamanitra. Mitoera indray ao anatin'ny fona tsirairay avy Jesosy. Manjaka feno ianao Andriamanitra. Manjaka feno ianao Jesosy eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Aoka ianao no mpanapaka. Aleloia. Aleloia. Antsika hanolotra ny momba antsika iray manontolo ho an'i Jesosy anio. Hira ny hatsaran'ny Tompo. Hametraka an'Azy eo amin'ny avo indrindra. Satria Izy no antom-pisiantsika. Tiako Ianao Tompo Tsy mba mahafoy ahy famindram-ponao Ny tananao no mihazona ny fiainako Ny maraina vao mifoha Mandra-patoriko Jesosy ô Ho iraiko ny hatsaranao. Tiako Ianao Tompo ô. Tiako Ianao Tompo ô. Tsy mba mahafoy ahy famindram-ponao. Ny tananao no mihazona ny fiainako. Ny maraina vao mifoha. Mandra-patoriko Jesosy ô, Miraiko ny hatsaranao. Natoky Anao teo amin'ny fiainako. Nasehonao ahy fa tsara loatra Ianao isaky ny miaina Jesosy ô. Hiraiko ny hatsaranao. Tiako ny feonao Jesosy a. Tiako ny feonao mitondra ahy mamaky ny afo nanaty alina akaiky ahy indrindra ianao. Fantatro f'ianao no raiko sy sakaizako Jesosy ô Hiraiko ny hatsaranao Hey, natoky anao Natoky anao teo amin'ny fiainako Nasehonao ahy fa tsara loatra ianao Nasehonao ahy fa tsara loatra ianao Isaky ny miaina Isaky ny miaina Oh, Jesosy ô Hiraiko ny hatsaranao Natoky anao Jesosy ô Natoky anao teo amin'ny fiainako Nasehonao ahy fa tsara loatra ianao Nasehonao ahy fa tsara loatra ianao Isaky ny miaina Oh, Jesosy ô Hiraiko ny hatsaranao Hey, mihazakazaka Mihazakazaka manotrona ahy Hatsaranao Tompo Mihazakazaka manotrona ahy Hatsaranao Tompo Fiainako Indro afoiko anao Hanjaka manontolo Mihazakazaka manotrona ahy Hatsaranao Tompo Mihazakazaka manotrona ahy Isan'andro isan'andro Hatsaranao Tompo Alléluia Ny androm-piainako indro afoiko anao Hanjaka manontolo Mihazakazaka manotrona ahy Hatsaranao Tompo Natoky anao teo amin'ny fiainako Nasehonao ahy fa tsara loatra ianao Isaky ny miaina Jesosy ô Hiraiko ny hatsaranao Jesosy ô Jesosy ô Hiraiko ny hatsaranao Oh Jesosy koe Jesosy ô Alléluia Hiraiko ny hatsaranao Tsara loatra ianao Jesosy a. Jesosy a, ny androm-piainanay dia atolotray anao foana. Mamerina, mamerina aminao foana izay isan'andro. Androany izay te hilaza fa avo indrindra ianao, tsisy toa anao Jesosy. Masina loatra. Masina ianao. Hidera anao lalandava izay ny amin'ny fiainanay ray manontolo. Jesosy. Masiniana Ianao Tompo tsisy toa Anao Masiniana Ianao Dera ho Anao Jeso. Ndao tsika ary hilaza hoe masina Ianao Jeso. Masina Ianao, Ianao, Tompo tsisy toa Anao. Fa masina Ianao, masina Ianao. Dera ho Anao, Jesosy. Dera Anao anio. Dera Anao mandrakizay aho. Lalina ity. Eo an-kianjy zay akaiky Ianao no mahamety ahy. Dera Anao anio. Mandrakizay aho. Lalina fitia. Fa eo an-kianjanao, zay akaiky Ianao no mahamety ahy. Masina Ianao, masina Ianao, Ianao, Tompo tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao, Jesosy ah. Oh, oh, oh. Dera ho Anao, Jesosy. Dera Anao mandrakizay aho. Mandrakizay aho. Lalina ity. Eo an-kianjanao, eo an-kianjy zay akaiky Anao. Mahamety ahy. Hidera Anao aho, hidera Anao aho. Mandrakizay aho. Lalina ity. Eo an-kianjy zay akaiky Ianao no mahamety ahy. Fa eo an-kianjy zay akaiky Ianao no mahamety ahy. Jesosy a, androany zay anonona fa tena te hiverina aminao. Anamasy-teny zay Jesosy a, satria efa akaiky ianao. Anamasy-teny zay ho anao, satria zay te ho vonona amin'ny fiakarana. Efa nomaninao anay Jesosy mandrakizay. Dia anamasy-teny zay Jesosy androany. Miomana ho any mandrakizay any aho, f'efa miandry ahy any lay toerana andany ety aho. Raha tonga ilay fotoana iray haneno ilay trompetra farany, miomana ho any, miomana ho any mandrakizay aho. F'efa miandry ahy. Ilay toerana. Handany ety aho Jesosy a. Raha tonga ilay. Haneno ilay trompetra farany. Hanamasitena aho. Voatokana ho anao. Ho afoko ireo ratsy fanao sy izao tontolo izao. Hitsena ny Mpamonjy aho, hahita ny tavany aho. Dia vonona hiakatra, hitsena ny Mpampakatra ho any aminao. Miomana ho aminy mandrakizay aho. Oh, miomana ho aminy mandrakizay aho, f'efa miandry ahy ilay toerana handany ety aho. Raha tonga ilay fotoana iray, Naneno ilay trompetra farany. Hanamasitena voatokana ho anao. Afoko ireo ratsy fanao sy izao tontolo izao. Hitsena ny Mpamonjy aho. Hahita ny tavany aho. Dia vonona hiakatra, hitsena ny Mpampakatra. Hanamasitena aho, voatokana ho anao. Avoako ireo ratsy fanao sy izao tontolo izao. Hitsena ny Mpamonjy aho, hahita ny tavany aho. Dia vonona hiakatra, hitsena ny Mpampakatra ho any aminao. Tsy ho ela intsony izany andro izay. Tsy ho ela intsony izay andro izay, ilay fiverenany indray ho avy handray ahy Izy, hitoetra eo anilany. Tsy ho ela intsony, tsy ho ela intsony izay andro izay, ilay fiverenany indray andro handray ahy Izy, hitoetra eo anilany. Hanamasitena aho, voatokana ho anao. Afoko ireo ratsy fanao sy izao tontolo izao. Hitsena ny Mpamonjy aho, hahita ny tavany aho. Dia vonona hiakatra, hitsena ny Mpampakatra ho any aminao. Vonona hiakatra, hitsena ny Mpampakatra ho any aminao. Jesosy a, ny momba anay rehetra dia apetraka am-pelatananao foana. Mino anao izay Jesosy. am-pelatananao no apetrako indray ny momba ahy rehetra. Ny fiainako eo am-pelatananao hanao koa doria. Ho antsika rehetra ary hilaza hoe Jeso mino anao aho. Jeso mino anao aho, anao manontolo aho, ny antony velomako sy ny antony irako dia hianao. Hiara-dia n'aiza n'aiza alehanao, na ho tsiky na tomany, hatoky anao. Hianao amin'ny lalanao, ireo teny fikasanao doria. Jeso mino anao, anao manontolo, anao manontolo aho, ny antony velomako sy ny antony irako. antony velomako sy ny antony irako dia ianao. Tiako ianao e. Tena mamiko e Tena tiako indrindra Malala ny foko Ianao Jesosy ô Tsy atakaloko an'iza n'iza Tsy ho soloko n'inon'inona e Fa hatramin'ny farany ny antsika sy anao Hatramin'ny farany Tiako e, tiako e Tiako ianao e Tiako ianao Ianao Jesosy ah Malala ny foko Ianao Jesosy ô Tsy atakaloko an'iza n'iza Ianao N'inon'inona e Fa hatramin'ny farany Antsika sy Ianao Hatramin'ny farany Afoko izay Afoko izay mandidy foko ety Dia omeko anao Nandao ahy azy izao tontolo izao Zaho tsy hiala aminao Na faly aho na nalahelo aho teo foana ianao Marary aho na ny aho tsy nilaozanao Na ity aho mivoady fanao Anao hatramin'ny farany Tiako e tiako e Tiako ianao Jesosy e Tena tiako indrindra Manala ny foko Ianao Jesosy ô Tsy atakaloko an'iza n'iza Tsy ho soloko n'inon'inona e Ka hatramin'ny farany Ny antsika sy ianao Hatramin'ny farany. Tianay loatra ianao Jesosy. Tsy ho atakalonay an'iza n'iza ianao. Zany mihitsy Jesosy ny vavakay androany. Tiako ianao e, tena mamiko e.